ao anatin'ny fanendrenan'ny premier ministre izay ihany mbofo dia manana ny ambarany kosa i révérend indriana zone Andrimanampy avy amin'ny AMF 3FM ao anatin'ny Ankola Firavanmanana ihany. Mitaky ny fanajana ny lalàna sy ny tokony hanomezana sehatra malalaka ny filoham-pirenena era-John Mampianina amin'ny fanendrena izay olona apetraka ao premier ministre ny révérend John Andrimanampy avy eo amin'ny AMF 3FM ao anatin'ny Ankola Firavanmanana. Ho an'ity mpanao politika ity dia ny zava-dehibe ny ahazon'ny premier ministre mahavita ny fanarenana ny firenena. Gaga izahay satria toy fandritana resaka premier ministre misy lalàna eo oka ny ACC hanao ny asany. Faharoa raha misy zavatra atao dia tsy tokony hoentina ankatezerana sy fanazavana amin'ny haino manjery satria ho an'ny voaka ny raharam-pirenena fa tsy tokony isiny ny sanatria fifandirana zay tsy ahasoa zavatra. Ary ny toa premier ministre moa dia aminay tsotra ny avleo araky ny lalàna dia président republique manendry azy. Mety hagaga azy raha ohatra ka ny aty amin'ny mouvance Ravalomanana mety ho lasa premier ministre satria aminay raharam-pirenena ty ka olona compétent zany hoe olona manatraikefa olona afaka manao ny asa ary technicienne moa io lanina au président io. Nanampy ary-mbola mety hanampy atsika ivoana amin'ny krizy ny sehatreresam-pirenena nivelon'ny révérend John afa-fahadisoana ny miantsa ny vondron'irasam-pirenena amin'izao vanim-potoana afananganana ny rafitra républicaine fahaefatra izao. Ny lalàna rehetra na eto toerana irasam-pirenena hoy izy no tokony arahana amin'ny fanendrena premier ministre ahafahana mahazo lehibena gouvernement eken'ny malagasy ary afaka mifandraharaha amin'ny sehatreresam-pirenena ka ny tanjona dia tokana ny fialana amin'ny krizy, ny famerenana sy fanarenana sosialy sy ny toe-karen'ny malagasy.